Oninaina. Tantara nosoratan'i Ralantoarimanana Vonifanjanaina Robertine na RVR. Ireto avy no hamelona ny tantara, Ny Volatiana Rajoelisolo, Ramala, Anita Niavoko, Volatiana Chantal, Indra Fotsioharana. Miaraka amin'i Ifaralahy. Tompon'andraikitra, Bôjy, nanatontosa, tapa-porohana. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny ara-teknika, Solofo sy Faly Ramananarivo. Hanao ahoana ary ity raharahantsika ity ry aina? Milamina io fa aza matahotra ianao e! Inona ary ity be fanahiana ity? Matokia an'Andriamanitra akia. Hum, ka ity renao tsy mankasitraka ny fiarahantsika ity anie ry aina no tena mampanahy ahy e! Maninona ka? Izao aza ve tsy misy niniana vita eo amintsika efa izao sahady ny ataony ka vao maika moa ka hoe vita raharaha? Hum, manahy ry aina mba masina e! O ry ony a! Izay natambatr'Andriamanitra re aoka tsy ho sarahan'olombelona e! Izany no voalazan'ny Soratra Masina. Ary aza be fanahiana ohatr'izao hoa ianao. Matokia an'Andriamanitra. Izay ihany ny ahy no mba teniko aminao. Ka lasa ihany anie ny saina amin'ny maha olombelona ry aina e! Nefa na dia izany aza mahatoky anao aho fa tsy hamela ahy ho irery ianao raha sanatria ka misy ny olana. Ary indrindra mahatoky an'ilay Andriamanitra nanakambana antsika ho iray aho. Izany mihitsy kia. Ary mandrosoa ato e! Ato anie isika no hividy ny akanjonao amin'ny raharahantsika e! Ka ato ve tsy lafo be ry aina? Eny e! Andro iray tsy andro intsony amin'ny fiainantsika anie izao ry Ony e! Ka tsy rariny ve raha antonako ny heriko manontolo ka? Na izany aza e! Mbola betsaka anie ry aina ny zavatra mety hilantsika vola e! Indrindra fa ny ao an-tokantrano. Iaraha manaiky anie izany e! Humm, dia aleo akanjo tsotsotra ihany no vidiana ka! Sady io anie tsy azo anaovana intsony aorianan'ny mariazintsika e! Inona ihany ary no tadiavinao ity e? Za rery anie ny zanaky ny hendry ry ony e! Ka tsy rariny ve raha mba manao izay tratry ny heriko aho hamoahana ahy? Eny fa na dia tsy hanampy antsika aza izy. Humm, za ve moa haharesy lahatra anao eto? Ary aza malahelo toy io moa e! Fitiavako anao daholo anie no anaovako izany ry ony e! Sa tsy tsapanao angaha izany? Tsapako tokoa izany ry Aina, ary indraindray aza tena tsaroako ho tia loatra ianao. Mahatahotra aho sao fitia afo mololo fotsiny ny itiavanao ahy ka miredareda am-boalohany fa vetivety dia levona. Aza atao manindroa any amin'ny vavanao intsony izany teninao izany ry Ony a! Tena tsy tiako horenesina mihitsy. Sady mandratra fo rahateo koa. Izao e. Ny fitiavako anao jerena dia aza manahy fa ho toy izao foana ny fiarahantsika mandra-pialan'ny fofon'aiko re e! Misaotra ry Aina, mankasitraka indrindra. Eny ho'a. Ary mandrosoa amin'izay dia jereo izay akanjo tianao fa hovidiako e! Tsarovy ry Ony fa tsy andro eo amin'ny tantarantsika io andro io ka tsy maninona na dia antonako ny herin-tsandriko nandritra izay 5 taona niasako izay aza. Mbola manan-dreny ihany ve ianao io ry Aina? Hum? Ahoana koa izany fanontanian'i Neny izany e? Ka ianao no reniko ka mbola inona ihany no ametrahan'izany fanontaniana adaladala izany? Hum! Efa adaladala sisa ny fahatsapan'ny zanaky ndry an-dry Ranivo a! Raha mba manontany azy ndry. Indrisy mantsy. Neny a! Tsy nitady izay hampalahelo anao ny ahy raha namaly toy izany e! Tiako ho fantatrao fotsiny fa reniko ianao. Ary Efa fantatrao hatramin'ny andro nitsahiko tao an-kibonao izany ka tsy mila anontaniana intsony re e! Ka mba manontany ny hevitrao anie aho ry Aina e! Ka efa reniko anie ianao ry Neny e! Mazava be ny valin'ny fanontanianao. Ka aiza ary izay hajako raha reninao aho e? Moa tsy tokony hanampy anareo hikarakara ny raharahanareo aho? Hay! Ka tsy efa izany ary ve moa ry Neny no efa nangatahanay taminao hatramin'izay e? Saingy ny fankahalanao an'io foana no nasetrinao ny fangatahanay. Ka tsy tokony olona toy ireny anie no vadinao ry Aina e! Fa maninona? Mba olona toy izao ihany ve ianao? Fa rajako angaha no fahitanao an'io ka? An? Tsy olona toa antsika ihany izy iny e! Fari-piainana no tiako ambara ry Aina a! Mba olona mitovy amintsika alaina fa tsy toy izao! Inona indray ry Neny a! Tsy nampoiziko ianao mihitsy no hanana toe-tsaina toa izany. Ka tsy mifandanja anie ny voninahintsika sy ny azy e! Sady mahamenatra ny fiarahamonina ny mahita anareo mifampitaritarika eny. Ka raha izany tsy efa mikarakara ny raharahanay ve izao izahay e? Tsy ankasitrahako izany ry Aina a! Olona mitovy amintsika no ekeko ho vadinao na tianao na tsy tianao e! Mazava? Eh eh! Tsy hifamaly aminao eto ary Neny a! Mbola maro koa ny zavatra miandry ahy ka ilaozako aloha ianao e! Zava-tokana ihany no ambarako anao mialohan'ny handehanako. Hoe ahoana? Safidy tsy noterena na novozonana ny hanolotra ny fitiavako an'i Ony e! Hay! Ary efa nafoiko ho azy ny fitiavako manontolo ka tsy afaka hitia olon-kafa intsony aho. Ary na hanampy anay ianao na tsia, tsarovy tsara fa Andriamanitra manampy anay foana e! Ary matoky Azy izahay. Zay fa mazotoa ianao e! Maharaina sahady ity ny andro marina. Aleo hiarina dia hisaotra ny Tompo ka. Hisaotra Azy fa mbola nomeny tombon'andro iray vaovao indray hiderana sy hanaovana ny sitrapony. Hum, aiza moa ny Baiboliko teo e? Ô ry Ony a! Ony! Mba matory maty koa ry Ony izao ka. Aleo mihitsy aleoko any fa sao dia tara eto indray aho. Amin'ny anaranao Jesoa ny anandratako izany vavako izany. Amen. Hay ve ndry efa mifoha dia mody manao be marenina ato e! Za ry mitabataba miantso an-dry ohatran'ny inona? Azafady tompoko fa. Fa mini manao be marenina? Aa! Mbola nivavaka aho ka! Zay no tsy namaliako anao fa manjary tapaka ny fifantohana amin'ny vavaka izay ataoko. Miala tsiny indrindra tompoko. Hay! Efa mazava izany e! Ary andeana amin'izay koa karakarao ny sakafo fa hiainga maraina be androany. Eny tompoko. Ilaozako aloha ianao. Dia fohazo koa rehefa midimy fa sao dia tara fiomanana eo indray. Mazava amin-dry ve izany e? Eny tompoko ô! Ary aleo aloha andeha hiverina hatory amin'izay fa mbola maraina loatra izany andro izany ka. Sady miandry sakafo masaka koa e! Mbola mamy izany torimaso izany marina a! Ary aleo hitsofoka ato anaty bodofotsy ato amin'izay mba mafana tsara ka. Zay e! Efa vita daholo kosa ireto e! Ary aleo hiantso an'i Madama kely amin'izay sao dia ho tara eo indray izy ka hanahirana. Andriamanitra ô! Loza marina fa hadinoko ny namoha azy tamin'ny dimy. Izao nefa efa amin'ny dimy sy fefany. Aleo an! Andraso vao azona haingana sao tezitra eo indray izy ka. Za koa mantsy efa leo tabataba ato amin'ity trano ity. Dry! Fa inona ity mampikorapaka an-dry? Hay ve madama kely efa mifoha e! Fa za angaha mila fohazina ohatran-dry e! Mahalala ny tokony hataoko aho fa tsy mila fanampiana avy any amin'ny hafa. Mazava amin-dry ve izany e? Eny tompoko. Ary eto amin'ity sakafoko fa tara aho. Eo indry mody manao mampalahelo eo. Ho avy tompoko. Soa ihany fa efa nifoha madama kely. Misaotra ny Tompo aloha mba tsy mikasi-tanana izy na dia masiaka aza e. Tena isaorako ny Tompo manokana mihitsy izay. Raha mikasi-tanana angamba dia tena tsy nahajanona tato intsony aho. Ary aleo amin'izay ateriny ireto sakafo ireto sao tara eo indray izy ka. Ô ry Ony a! Fa inona ihany mahavariana an-dry ao e? Mandeha anie ny ora e! Efa ho avy aho ka! Ee, ka manahoana ny asanao ry Ony? Ao izao ry Aina, toy ny isan'andro. Hay, ataovy tsara ny asa ry Ony a! Eny re a! Fa andao amin'izay moa tsika hody ka! Mandreraka ny saiko mantsy ilay voatabataba lava ao an-trano ao. Sahady kosa ve kia? Andraso kely aloha ka! Ka tsy ianao anie mantsy tsinona no miaritra ny ao an-trano ao ko! Ndao ary e! Dia tonga dia mody a! Tsy mandalo any aminareo aloha tsika androany. Fa maninona kosa e? Miandry an-dry ao anie Neny e! Aa! Ka ilay hifanehatra amin'ny ao an-tranonareo ao mihitsy anie no tsy tiako ka! Ohatray! Reniko anie iny ary ho rentsika e! Inona ary ity ataon-dry ity? Ka ny reninao anie tsy tia ahy ry aina e! Vao mahita ahy izy dia. Tsy misy an'izany ry Ony a! Mba miezaka mifandray aminy ianao fa tsy hoe rehefa tsy tiany dia tonga dia hihataka. Ka ny reninao anie e! Dia tsy mba hiady ho an'ny fitiavantsika mihitsy ve izany ianao e? Ka masiaka sy fatra-pankahala loatra ny reninao ry Aina a! Hay! Eny ary e! Ndao ianao aterina sao dia tezitra eo koa ny mpampiasa anao. Avelao ho any izay reniko tsy ho reninao any. I Aina a! Ndao ianao aterina e! Sady maharary ahy koa izany lohako izany. I Aina a! Efa nanao izay afako anie aho mba. Ajanony ihany hoa izany resaka izany. Hay! Rehefa tsy te hifandray aminy ianao dia aleo ajanona ny amintsika fa tsy maninona e! Maninona? Tsarovy tsara fa tsy tonga teto an-tany aho raha tsy teo ny reniko. Noho izany dia tsy afaka nahary azy mandrakizay aho e. Eh, mazotoa ianao fa tonga isika e. Veloma ianao. Veloma ianao. Dia izay akia ry Faratiana a! Milaza vaovao amin-dreo ihany aho rehefa misy azo ambara. Ie, misaotra mialoha Mama Niaina a! Ay, tsy misy fisaorana akia a! Sady tia tonga ity mihitsy izy ko! Marina raha tsy ilay sipan'i Ony ity. Izaho aloha tsy mbola nahita izay zanak'i Ranivo e! Ny fahafantarako azy dia hoe Iaina fotsiny no anarany. Izany no mahatonga ny olona hantsy azy hoe Mama Niaina. Ee! Ary variana be anefa raha tiany izany e! Tsy nampoizinao angaha? Ay ity ilay zanakao? Eny kia! Nanahoana ny tany ry Aina? Toy ny isan'andro ihany ry Neny a! Tsy misy vaovao e! Ary malainday miresaka anie izany zanako lahy izany e! Misy olana angaha? Fa ahoana ka? Mbola eto an-tany anie ry Neny e! Tsy maintsy misy olana. Na izany aza ve dia tsy ahitana ny manodidina intsony e? Sa tsy hitanao hoe misy olona io anoloanao io? Oay! Azafady! Manahoana ianao? Salama tsara ô! Tsara izany. Ee, ilaozako aloha nareo fa maharary ahy izany ny lohako ka. Ndao ary e! Velomy e! Faratiana ny anarany ry Aina a! Hay! Faly mahafantatra an'i Faratiana. Dia veloma ianao e! Veloma i Aina a! Ka nanahoana ny fahitan-dry azy retsy a? Mba tsara ihany sa? Mitovy amin'ny reniny mihitsy e! Voromanga toy izao koa ve moa dia hiteraka vorondolo sanatria? Izany tokoa moa! Izany mihitsy ka! Fa ilozako aloha ianao fa mihariva ny andro e! Tsy dia tiako loatra mantsy ilay mody alao an-tranoko. Ndao ary ndry e! Amin'ny manaraka indray an! Eny tompoko! Malomaloka anie izany zanako lahy izany e! Ee, tsy voatery ho manga foana anie ny lanitra ry Neny e! Misy fotoana mba maloka ihany koa. Ary misy fotoana mba miherika sy manoram-baratra ihany koa. Marina izany anaka a! Nefa aza dia mahery misento loatra fa tsy mahasoa anao anie izany e! Voaray ry Neny a! Ary hono ary Aina? Ie? Fa naninona hono no tsy nakaty androany? Ka nisy zavatra tsy nahafaka azy. Fa misy itediavan'i Neny azy angaha? Aa ka mba manontany fotsiny aho. Hay ve e! Hafahafa anie izany famalianao an'i Neny izany ry Aina e! Fa misy nahatezitra anao nataoko angaha? Tsarovy ry Neny fa tsy zazakely intsony aho. I Aina a! Inona no tianao holazaina fa tsy azoko? Hay! Dia lazao koa fa tsy hainao ny antony nitondranao an'i Faratiana teo. Mba vehivavy ihany ve ianao ry Neny dia sahy mampijaly vehivavy toa izao? Sa kosa tsy manana zanaka vavy dia zara aza nisy an'io ny hampijaliana? Ka tsy mendrika anao izy ry Aina a! Eh eh! Ok izay ry Neny a! Ampy izay. Aleo handeha hivoaka kely ihany aloha fa maharary ahy mafy izany lohako izany. Eny ary e! Dia aza mijanona hariva loatra any ianao. Efa eny re ry Neny a! Zaza tsy mba mahalala ny tsara atolotra azy fa minia be marenina sy mafy loha fotsiny. Raha zaza kely aloha ianao ry Aina dia efa nirotsafako tamin'ny rantsan-kazo mihitsy saingy efa tsy fotoanan'izany intsony izao. Dia inona anefa ny hevitra mba hanitsiana azy e? Aleo aloha handeha hikarakara sakafo ka. Avy eo mandinika an'izay tokony ho atao. Mahafinaritra kosa ity amoron'ity dobo kely ity ry Eny e. Jerenao anie iretsy trondro kely iretsy e. Ee, mankafy ny tontolo misy azy izy ko. Mifaly amin'izay nametrahan'Andriamanitra azy. Izany no mahatonga azy hahatsiaro sambatra sy finaritra toy izao. Ie, marina izany. Toa antsika koa e! Maninona isika ka? Mifaly amin'izay nanaovan'Andriamanitra antsika re a! Sa diso aho? Ee, tena diso ianao. Andray kosa ry Aina, fa inona no mahatonga anao hiteny an'izany ka? Aza mody fanina ry Faratiana a! Tsy azoko. Hay! Za koa aza mba tsy mahazoko. Manaraka ny onjany fotsiny aho na dia tsy tiako aza. Izany tokoa moa ô! Ee! Tratran'ny tsy fidiny tsinona dia tsy afa-manoatra ka. Za anefa milaza aminao fa mbola ho avy ny andro hisandratan'ny fandresena eto amin'ity tany rakotry ny faharatsiana ity. Ary amin'izay fotoana izay dia hangina ny vavan'ny mpankahala rehetra. Tena tsy azoko ny tianao holazaina ka. Eh, aza mody fanina e! Tena tsy azoko ka, tsy mody fanina izany aho. Izany a? Mahagaga ahy indray izany. Feno mistery mihitsy izany resatsika izany ka. Aleo koa hody amin'izay fa hariva ny andro e. Amin'ny manaraka indray. Veloma e! Veloma ianao. Tsy mba misy fijerena ny hafa mihitsy eto amin'ity tany ity ka. Tia tena loatra ny olona. Hum. Ary aleo amin'izay koa hiditra any an-trano fa efa hariva izany andro izany. Hay moa ka izany no marina? Marina? Dia indry izao ve ry Ony? Maninona? Ndry izao no mifaninana amiko? Tsy rariny. Tena tsy rariny. Tena tsy misy azoko izay tianao ambara tompoko. Aza mody fanina eo ry Ony a! Zavatra ataon-dry dia tsy ho azon-dry. Sa hodian-dry fanina tsotr'izao fotsiny? Aa, tena tsy misy azo tompoko ny zavatra tianao ambara amiko ka hazavao tsara aloha. Tsotra sy mazava ny teniko amin-dry ry Ony a! Aa. Ento ny entan-dry dia lasa ndry mandeha. Aa. Tsy mila mahita an-dry eto amin'ity trano ity intsony aho na dia ilay segondra monja aza. Mazava amin-dry ve izany e? Eny tompoko. Ary mandehana any fa mandreraka ny masoko eto fotsiny. Tandremo kely anie mba tsy hakany tsy an-dry eo e! Efa miteny an-dry aho izay. Aza matahotra ianao fa tsy nitaizana tamin'izany aho ka. Ary tsaroviko fa tsy mbola naka tato an-tranonao aho na dia tapa-panjaitra monja aza, nandritra izay 3 taona nipetrahako tato izay. Ary aza be lazao efa lalan-dry hijorana e! Eny tompoko. Dia andao koa jereko izay ataon-dry ao sao dia mangalatra. Aza matahotra ianao tompoko fa mbola tsy naka izay tsy ahy. Tsy notezaina tamin'izany aho. Vita ve izao fa tsy ilaozana be lazao eo e? Efa vita tompoko. Ary mandehana amin'izay fa tsy ilaozana mivandravandrana eo fotsiny. Ary, ary, ary ny saran-dalana andehanako hody? Hum! Fa inona ndry moa izany antoka ny saran-dalan-dry? Any amin'izay nahavanana indry tany ivelan-tany ry any na maka? Misaotra tompoko. Veloma ianao. Veloma. Andray marina. Tena katona ny vavahady. Dia ho aiza izany? Soa ihany aloha fa alahady androany e. Dia maninona moa raha alahady e? Anga, aleo hamonjy ilay toerana falehana sy aina. Any sao mety ahitam-bahaolana. Andeha hivoaka any aloha haka rivotra ka. Andeha hivoaka any ivelany any angaha ianao ry Aina? Ee, fa misy zavatra ampitondrainao ahy angaha? Aa, tsy misy ka. Saika hilaza aminao fotsiny aho hoe ho avy eo Faratiana rehefa avy eo ka tiako raha miara-miresadresaka aminay eo ianao. Hay ve e? Ho eo ianao izany sa? Fa amin'ny firy nefa izy no avy eo ry Neny? Amin'ny 3. Fa ahoana ry Aina? Eny ary fa ho ezaka ho tonga aloha eo aho e. Tsy dia maharitra any aho mantsy. Eny re a! Miandry anao eto izay. Ee, izay aloha fa lasa aho e. Mazotoa e! Aza tonony izay amin'ny 3 izay a! Eny re ry Neny a! Izahay ahay mba milamindamina ny fifandraisanay mianaka. Miala tsiny akia ry Ony a! Tsy maintsy natao izao mba. Han! Ary may anie izany lokako izany e! Andry kaiky ô, afa-baraka ny Faratiana marina. Aleo haingana aloha asaina mankany an-tsena vetivety Rainiliva mpiandry vavahady ka. Rainiliva! Rainiliva! Efa ato ary ve izay i Ony? Za koa moa tsy mba nandefa sms ho azy akory androany. Asa loatra izay mahazo ahy. Ah! Ary saro-pisaina anie izy izany e! Andraso fa takomako avy ety aoriana ny masony. Chii! Iza koa ary izany e? Iony? Fa maninona ianao? Hay ve hiaina e! Azafady. Odry, fa toa manganohano ny masonao. Azafady ry Ony a! Tena tsy tampoka anie ny mahita anareo mianaka tsy mifankahazo e! Izay no nahatonga anao hanao toy ireny. Miala tsiny ry Ony a! Tsy maninona ka. Odry, ary ahoana ireto entana ireto ry Ony? Andeha ry Aina. Andeha ho aiza? Tsy haiko, tsy fantatro. Fa tsy fantatra ahoana e? Tsy mazava anie ianao izany ry Ony e! Fa inona ny olana? Ndraso ny mpampiasa ahy ry Aina. Fa nisy zavatra tsy nety angaha nataonao no. Ah, tsy nisy ka. Fa ahoana fotsiny e? Ka tsy haiko e. Izaho koa asa anie mba gaga e. Dia ho aiza izany ianao io ka? Tsy fantatro hoa. Za rahateo tsy misy na dia ariary atao saran-dalana aza. Izany ve ry ony? Andao aloha isika andeha hihinana glace etsy e. Avy eo mitady vahaolana ny amin'izay atao anao. Ndao ary ko. Ento aty ary ireto entanao ireto entiko e. Aty ary e. Somary mavesatra ihany ireto fa miala tsiny a. Sa eto aty ity iray ity entiko dia. Ka raha mbola hiampy anao aza ve tsy ho zakako e. Be vazivazy. Maharary ry ony a. Ohatran'ny tsy mba nofo sy rà ny olona hanaovanao azoko. Ka ataovy eo ihany ary e! Za angaha no nanomboka azy teo? Nefa tsy naharary akory. Sady ny tsongon'olon-tiana koa anie hono na marary aza efiny e! Dia zakao izany ko! Kay! Kay! Sao dia mba tsy rariny kosa e! Ka iafio re fa tsongon'olon-tiana e! Sa tsy izany ry e? Dia ahoana akia ry Faratiana a? Nanahoana izy tao? Milamina ka. Tena tsy nihevitra mihitsy ary Mama Niana hoe i Ony anie ity miaraka amiko. Mahamenatr'olona anie akia e! Fa izany hoe tsy hita izay hanaovana azy e! Fa misaotra an-dry aloha aho nanaiky ny fangatahako e! Dry, inona no isaoranao ahy amin'izany e? Izay tokony nataoko ihany anie no nataoko e! Hoy ilay mpanompo tsy mahasoa izay. Izany tokoa moa ô! Fa nankaiza aloha izay e? Lasa nivoaka any ivelany any izy e! Fa aza matahotra ndry fa tsy maintsy tonga eo izy amin'ny telo. Oay! Fa amin'ny telo ahoana koa ry Mama Niaina? Za ve amin'ny roa nasainao tonga aty aminareo dia. Ka mba manana fotoana hiresahana sy handaminana amin'ny paikady manaraka e! Hum! Fa angaha mbola misy an'izany koa? Aza taitra ndry e! Milamina dia miseso ny tanora izay! Ka ento ary ity resakao e! Fa mety amin-dry ve aloha izao zavatra ataontsika izao e? Sao dia tereko hanao ny sitrapoko fotsiny mantsy ndry ka handratra ny fon-janako eto fotsiny ko! Tsy misy an'izany ry Mamaniaina a! Izy tsara toy ny vinany sy ny rafozana miara-miasa tsy mitovy saina ve e? Marina aloha izany e! Fa mba tiako hifanakaiky tsara tsika ry Faratiana a! Tiako raha antsoin-dry fotsiny aho hoe Neny fa tsy izany Mamaniaina izany! Mifanakaiky kokoa mantsy tsika raha izay e! Mety ka! Fa hono hoa ry Neny raha tsy mahadiso? I Aina ihany moa izany no zanakao? Eny akia a! Sy izy irery ihany. Izany anie no maha sarotiny amin'izay ho aviny e! Sa diso ve aho raha mba sarotiny aminy ka? Humm, manana ny rariny aloha ianao e! Nefa mba heno ihany izay lazainy sao dia handratra ny fony eo ianao ko! Fantatro akia izay ataoko a! Ary aza matahotra ndry fa zaza mpankatò raha hiaina. Tsy misy mampanahy an-dry mihitsy ny aminy e! Humm, tsara kosa izany ko! Fa efa latsaka dimy anie izao ny amin'ny telo ry Neny e! I Aina anefa ity toa mbola tsy hita tokotaniny ihany. Aza manahy ndry e! Ary mitonia ndry fa aza be fanahiana ohatrin'io ka! Ho avy eo foana izy fa aza matahotra! Eny indray aroko! Lasa saina anie izany havako izany e. Matahotra ry Aina a. Iony a! Fa tia ahy ve ianao sa tsia e? Lazao ahy ny marina. Ka tsy ianao anie no atahorako fa ny reninao e! Manahy mafy ry Aina a! Mba marina a! Hum! Sao dia adinonao ary fa mbola eto anie aho. Eto aho hiaro anao. Eto aho ho namanao. Ka n'iza n'iza hankahala sy hanao tsinontsinona anao dia tsarovy fa raha mbola eto aho dia hiaro anao sy ho namanao hatrany. Indrindra indrindra hitia anao mandrakariva aho ry Ony a! Aza manahy re ianao e! Aza matahotra ihany koa. Matoky ny fitiavanao aho ry Aina. Ary fantatro fa tena tia ahy ianao. Ka inona ary no mbola mampanahy anao e? Ny reninao? Ony a! Miezaha mifandray aminy hoa ianao. Tena tsy haiko hoe amin'ny fomba ahoana no hampihavanana anareo mianaka. Nefa mino aho fa ho toa ihany izany indray andro any. Enga anie ry Aina. Oay, misaotra ry Neny a! Sady ity rojo volamena ity izao tena tiako be mihitsy. Izany ve akia? Ie. Ao fa ampiako an'ity rojo volafotsy ity mihitsy mba hanaovan-dry ihany e. Izany ve? Misaotra indrindra ry Neny a! Fa izay ao am-bavahady ao saiky iny fiaran'i Aina a! Mangitangitaka be ihany izany any anatiko any izany ry Neny a! Aha! Mitonia akia a! Inona ary ity? Ee, tonga soa akia isika ry Ony a! Ato indray izany ny tokantranontsika vaovao. Misaotra, Neny! Ahoana izao ry Aina? Mandrosoa akia ry Ony a! Miresaka aminao anie aho ry Aina e! Fa ahoana izao e? Izao tokoa ve ny marina? Mitonia aloha ndry e! Aleo fa hiakarako any ireny. Andraso vetivety aho. Tsy nampoiziko e! Fa, fa dia nahoana loatra? I Aina a! Vonjeo aloha fa torana ity e! Haingàna ianao! Humm! Ohatran'ny misy miantso anie any an-tokotany izany ry Aina a! Hum! Sitrapony azy ka avelao zakainy samirery ao e! Andray kosa e! Sao dia tsy mety izany ataonao izany! Andeha rehefa tsy handeha ianao a! Hitady aretin-tsaina any ve ianao e? Mipetraha tsara ka! Ka mandehana raha-pio izany olona izany! Eny ary e! Tonga dia alamino ny entanao fa za handeha ho any aloha ary e! Ary aza kizitina akia fa ratsy tarehy kely tsy. Masosotra! Kay! Oh ry Ony a! Ka ianao mitady ko! Ary mandehana amin'izay! Andeha koa aho izany rehefa roasinao e! Andray! Za nga nandroaka anao? Asako! Aleo ary izany andeha e! Tsy za vahiny akory ny handroaka anao ato an-trano. Ary tsarovy mandrakariva fa tsy loatra ny vavako mandra-piala ny fofonaiko izany fandroahana izany. Marary ahy ny niainana izany. Iony a! Tsy ny hevitry ny hampalahelo anao anie ary nilaza izany e! Mba misangy fotsiny ako! Aoka ary fa tsy ataoko intsony raha izay no mampalahelo anao e! Izany an! Mijaly ahy aina! Nahoana loatra e? Azafady akia a! Ao ary fa tsy ataoko intsony raha izany no mampalahelo an'ny malalako e! Reto tena zaza adala mihitsy! Mba misy fandrenesana nareo ireo sa tsy misy e? A? F'inona koa ty mahazo an'i Neny e? Mitabataba foana tsy amin'ny antony e. Fa marenina ve ny sofinareo tsy mandre ny tabatabako any ambany e? Sa hodiana tsy re fotsiny ny antsoko? Fa misy inona e? Tsy azoko mihitsy. Angamba tsy azonao tokoa. Efa lehibe tokoa moa ianao ka mafy loha sy minia be marenina e. Tsy miraharaha reninao intsony ianao an! Tsarovy tsara fa mbola ho ray ianao dia ho fantatrao izany fahorian'ny ray aman-dreny tsy rarahian'ny zanany izany. Neny ah! Andraso aloha hijery an'i Neny aho. Andao ary e! Vetivety aho. Andraso eto aloha ki Neny fa andeha hividy fanafody aho. Avy eo isika miaraka mijery an'i Faratiana. Eny ariko, dia aza ela any ianao sao dia hanahirana ahy eto Neny. Eny akia. Inona ary ity olana ity? Marary mafy aty amin'ny hopitaly Faratiana. Neny koa tsy mahatsiaro tena. Ny datin'ny raharaha naisoiny anefa ity miha-antomotra ihany. Kay! Mba mijere lalana ihany rangahy ty a! Oay! Azafady tompoko. Dry! Fa tsy, fa tsy hiaina ve ianao? Ee, fa ahoana? Fa angaha tsy tadidinao ka! I Rotsy re a! Ilay mpiara-mianatra fahiny e! Rotsy? Rotsy? Ah! Hay ve Rotsy e! Miala tsiny akia fa maro loatra ny zavatra mibosesika ato an-dohako dia tsy tadidiko ianao a! Tsy maninona ka! Fa ilaoziko aloha ianao fa mbola maika aho. Marary ato mantsy ny reniko dia handeha hividy fanafody aho. Hay! Ndao hiaraka ary e! Misaotra. Fa marary inona ny reninao raha tsy mahadiso? Marary fo izy ry Rotsy a! Izany ve? Ary toa taitra ianao? Fa misy olana angaha? Misy zandriko marary fo izay koa any ry aina a! Tsy hitako mihitsy izay hanaovana azy indraindray. Dia efa manao ahoana izy izay ka? Humm, efa tsy maninona ka. Hay kosa. Humm, mba afaka mijery izany reninao izany ve ary aina? Tsy maninona ka. Sady andao isika handeha haingana ihany fa sao dia sahirana re ireo iny miandry azy e. Humm, haingana ary e. I Aina a! Chérie. I Aina a! Mbola lasa mividy fanafody izy fa ho avy. Hay mbola indry ihany ry Ony. Tsarovy tsara fa raha misy zavatra manjo ahy dia tsy ho afa-pela amin'izany ndry. Tsy azoko. Ndry ny fototr'izao rehetrarehetra izao. Ary raha sanatria ka misy ray mamoy aina aminay mianaka dia. Ry lanitra ô! Loza ity marina fa safotry neny! Aa! Maman'i Aina! Maman'i Aina! Aa! Aleo hiantso dokotera! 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 Oay! Fa misy inona ry Ony a? Misy inona e? An? Vonjeo neny ry Aina a! Fa maninona neny? Mitonia ihany aloha ianao ry Aina a! Aty amin'ny hopitaly anie ianao izao fa tsy any an-tranonareo akory e! Aa ka! Hajao hatrany ny fanginana! Be loatra ny olana miseho amin'ny fiainanay Rotsy a! Hany ka tsy hitako intsony izay hametrahana ny tenako e! Na izany aza ry Aina a! Lehilahy anie ianao e! Mijoroa ho andrin'ny fianakaviana mandrakariva fa aza mora ketraka toy izao! Mivoaka kely aloha ry Aina! Tsy nandroaka. Laosako nareo! Tsy nandroaka anao anie aho ry Ony e! Ka tena mafy loatra amiko ireto. Laosako aloha nareo ka. Mandehana rao izy ry Aina sao maninona maninona any an! Sao sanatria hahabe ny fahasahiranantsika eto indray. Dia avelako eto ve izany ny reniko aminao e? Za anie efa eto ry Aina e! Ary aza manahy ianao fa tsy hamadika anao izany aho. Hay, mankasitraka Rotsy e! Ary mandehana rao amin'izay i Ony teo sao ho lasa lavitra ka sahirana eto indray isika e, karokazoko. Ohatry ny mandroaka any ianao izany Rotsy e! Aiza kosa ry Aina? Zaniko. Hum, tsy te hahita olana maro hiseho eo amin'ny fiainanao aho. Izay no mahatonga ahy hiteny hoe arao io sao dia ho tonga olana iray vaovao hanampy ny efa misy indray. Eny ariko, ilaozako aloha ianao. Tsy fantatrao tokoa ry Aina an! Raha mba fantatrao mantsy aho dia angamba tsy hamela ahy ho irery miaraka amin'ny reninao mihitsy ianao. Saingy tsy fantatrao ka dia miala tsiny aho fa tsy maintsy vitako ny valifatiko na ho ela na ho haingana. Ary tsy hijanona aho raha tsy vitako hatramin'ny farany izay nokasaiko. Eny fa na dia hamoizana ny aina aza. Fa misy inona ary ony a? An? Inona ity mahazo anao ity e? Kely ny fanantenako ry aina. Kely ny finoako. Ny amin'inona e? Ny amintsika ka. Fa angaha ianao tsy vonona indray ka? Lazao ahy ny marina ry ony mba tsy hanala baraka amin'ny havako a! An? Vonona ry aina. Hatramin'ny andro voalohany nanekeko anao nefa nipetraka tato anatiko ny fahavononako. Hay kosa. Ary tsoriko aminao fa sanatria amiko ny hamadika anao. Ka inona fotsiny ary no mahakely ny finoana sy ny fanantenanao e? Inona? Izay mety ho toa ny fifandraisana sy ny reninao ka. Nahatsiaro kely izy teo dia nandrao anà. Dia ahoana hoy izy ireo? Raha sanatria hono ka misy maninomaninona indray amin'izy mianaka dia tsy afa-bela amin'izany aho. Fa inona no nataoko ry aina? Nahoana no misery izao loza sy atambo rehetra izao? Inona no nataoko anao e? Iony a! Ok izay sao dia harary eo ianao e! Hanampy ny olana efa misy eto indray koa. Mavesatra loatra ny hazo fijaliana ampitondrainao ahy ry aina. Dia sanatria ka hamela ahy ho irery koa ve izany ianao ry Ony? Vitanao ve ny hamela ahy hizaka samirery ny onjan'ny tany? Ho vitanao ve? Ndao aloha e. Ndao aloha hijery an'i Neny sao taitra ao izy. Avy eo tohizana ny resaka. Eny indray ariko. Mahafinaritra ery izany ato an-trano izany rankizy a! Izany ve ry Neny? Ie. Mafy tamiko anie ry aina izany andro maromaro nitoerako teny amin'ny hopitaly izany e! Manina an'ity akany kelintsika ity ihany aho farany. Hay ve mba mahamanina an'i Neny ihany ity tanàna kelintsika ity e! Handray kosa anaka! Fa io izany hoa toa tsy mba andrenesam-peo mihitsy e! Sa nisy nampalahelo anao nataoko? Eny e! Mifona aminao tokoa aho ry Ony a! Izay vao tena tsapako fa diso aho nanoloana anao. Meloka aho e! Mamelà ny heloko fa tsy mendrika ho reny akory aho manoloana anao. Ee, mamela anao ary Neny a! Ary aoka izay sendra hitombo eo indray ny aretinao sanatria. Vao maika tsika sahirana eto. Eny e! Misaotra ry Ony a! Mankasitraka indrindra. Fa inona koa ary no nahazo an'i Neny? Tsy rony tsy ventiny io dia mifona sy mivalo amin'Iony. Nefa dia fatra-pankahala azy tokoa izy talohan'ny nidirany tany amin'ny hopitaly. Sa mahavita manova olona tokoa ve ny aretina na dona ny mahazo ny olona iray? Angamba? Humm, nefa tsy mino aho. Eh! Lasa saina anie izany zanako izany e! Aa! Misy olana angaha sa sa tsy azo ambara amiko? Humm, ka neny anie vao avy nivoaka hopitaly e! Efa salama tsara ry Aina a! Afaka manampy aminareo amin'ny fikarakarana ny raharahanareo aho. Ay! Tsarovy tsara anie rankizy fa tsy manana afa-tsy nareo aho e! Ty reninareo mahantra ity anie tsisy afa-tsy nareo e! Nareo no mba hany zanaka. Dia ho sanatria ve ka lavinareo ny fangatahako e? Humm, sanatria ry Neny a! Misaotra anao aho izahay noho ny fitiavanao anay ko. Fa saika hampahatsiahy anao fotsiny aho hoe. Hoy ahoana? Efa atomotra dia atomotra ny andro anaovana ny raharahanay ka ataovy izay hahasalamanao tsara ko. Tianay mantsy raha mba manotrona anay ianao amin'io andro tsy hanindroa intsony eo amin'ny fiainana io e! Aza manahy ny amiko nareo ry zanako isany a! Ay! Efa salama tsara aho. Tsara kosa izany ko! Ary sao dia adinonao ary ry Aina fa za anie no mitantana anao amin'io andro io e! Ee, tsy adinoko izany ry Neny a! Sarobidy amiko anie ianao ry Neny e! Tsy adinoko mandrakizay. Misaotra i Aina a! Midobodoboka mafy izany foko izany ry Neny. Faly aho nefa matahotra koa. Hay! Tonia ndry fa tsy maninona io e! Ka sao dia miboredika eny ambony alitara eny anie aho e! Manahy mafy aho ka! Sao dia mba tokony hahemotra ary ity andro ity dia aleo amin'ny herinandro ohatra. Sao dia fo lasa adala aza ity ndry. Aiza koa nisy an'izany? Sady tsy kilalao an-jaza koa anie izy ity ka hoe hahemotra e! Ka matahotra anie ary Neny e! Mba marina e! Toy izao daholo ny niainan'ireny tovovavy rehetra ireny tamin'ny nanambady ry Ony a! Mba mitonia ihany fa tena tafahoatra loatra ity tahotrao ity ka! Mba marina moa o! Ary mandehana aloha mankeny amin'ny aina fa antsoiny ry izany. Eny ary e! Laozako vetivety aloha ianao. Vetivety aho a! Eny kia a! Ary mitandrema ihany fa sao dia enjereo ka hanahirana. Eny re ry Neny a! Eh! Ahoana izao Ramatoa Ranivo? Izao moa no nifanarahantsika? Izao ianao ilay milaza fa hoe vonona nanampy ahy mba hahatonga ahy ho vadin'i Aina? Eh! Mitonia aloha ndry e! Hita ndry? Ndry! Fa misy tsy milamina angaha no mifamaly nareo? Io ry Rotsy a! Io ilay vehivavy ratsy saina! Io no namotika ny fiainako toy izao! Tsy azoko! Fa namotika ny fiainanao ahoana moa ny renin'i Aina ka? Ka za anie no tokony hisarom-boaly androany fa tsy io no ry fotsy e! Ary io renin'i Aina io mihitsy no nampanantena azy izany. Olombelona ihany izy ry Faratiana a! Meloka izy ry Rotsy a! Meloka! Aleo aloha isika hivoaka kely hitady ranom-boankazo mangatsiaka hosotroinao mba hampitony izany fonao izany. Andao izany zandriko izany e! Ka tsy mety anie ny nataonao ry Rotsy e! Tsy rariny! Mbola any ny anjaranao ry zandriko a! Mila manaiky ny sitrapon'Andriamanitra isika. Ary andao haingana sao dia miditra eo ihany ny mpanambady e! Ndao ary e! Oay! Tonga ihany ity ilay andro iray toa zato nandrasantsika hatrizay ry Ony. Eny, tonga soa tokoa izy ity ry Aina. Fa ahoana? Faly ny malalako sa mbola matahotry ny reniko ihany ka? I Aina koa e! Renintsika hoe fa tsy reninao riry izany. Hay e! Hay rehefa hentitra sy tsara fifandraisana aminao dia reniko fa rehefa tsotra sy malemy fanahy dia renintsika. Andray! Fa manina ianao miaka-peo ohatran'izany? Tsy azoko atao nga zany ka. Sao adinonao ary fa ety an-tokotanim-piangonana anie tsika e! Dia maninona? Ary minitra vitsy monja sisa dia hanamafy ny voady nataontsika hatrizay eo ambony alitara tsika. Raha toa ka tsy mahafaly anao dia aleo ajanona ary e! Sady. Sady maninona indray koa e? Sady olona toa azao ve mendrika ho anao? Mafy tasoa ianao sy Faratiana dia avelao io sy ny fahantrany hiandry izay sahaza azy. Oh, oh ry mama ny aina a! Ohatran'ny famaly anie i Aina sy Ony izany e! Sao dia mba tokony ho eny isika handamina azy ka! Marina tokoa izany. Aleo za ihany no eny ka. Sao manahirana amin'ny mason'ny olona mantsy raha miaraka makeny tsika ko. Eny ary e! Ilaozako aloha nareo mirahavavy e! Inona ary ity ataonareo ity rankizy a! Mahamenatr'olona mihitsy. Aleo hody ry Neny a! Fa hody ahoana koa ndry e! Sao dia heverinareo fa kilalao ary ny fanambadiana? Ka tsy mendrika ny ho vinantonao aho tsinona ka! Tsy ny toa ahy mihitsy no tokony vadin'i Aina. Sao dia mba efa lasa adala ary nareo reto e! Minitra vitsy anie sisa te hiditra ny fiangonana e! Ka tsy vonona ary Neny a! Ary aza terenao hanao izay tsy sitrany koa izy. O rankizy a! Ny hanapaka ny lalan-drako mihitsy ve no tadiavinareo e? An! Lazao ahy ny marina. Ambarao rankizy fa sangy ratsy anie izao e! Ee, zany no marina ry Neny a! Tsy i Ony mihitsy no miendrika ho vadiko fa. Dia mampitandrina anao ary aina mba tsy hampiditra ny anaran'i Faratiana ao anatin'izao raharaha izao an! Tsy manan-tsiny anie iny zanak'olona iny e! Ka aza ampidirina ao amin'izao resaka izao mihitsy. Efa ora fidirana ao am-piangonana anie izao ry izy telo mianaka e! Haingana nareo fa miandry ny olona! Ka za roa tsy tsara velatsihy ao ah. Lazao pasitera hoe tsy vonona handray hono ry zareo e. Hum! Mora aminao ery anie izy izany ry aina an! Mandehana lazao izy raha sahy ianao e! Raha mbola ekenao ho reninao ary aina an! Raha mbola mitempo fitiavana aminy maha reninao ahy ny ao am-ponao ao dia miangavy anao aho, araho ny teniko na dia. Indray mandeha sao monja aza. Aza alainao baraka zanako a! Miangavy anao aho a! Mitsangàna ary neny fa mahamenatra olona ary mangina sao dia harary eo ianao ka hanahirana ka. Tsia ry aina a! Tsia! Tsy hitsangana eto aho raha tsy maneho ny valinteny mahafa-po avy aminao ianao. Eny ary Neny a! Noho ianao dia hanaiky an'io novadiko eo ambonin'ny alitara aho. Nefa tsarovy fa noho ianao ihany no nanaovako izany. Any indray andro any tsy ho eto aminay intsony ianao dia tapitra hatreo koa ny maha-vadiko azy. Misaotra anao na dia izany ihany aza anaka. Ary faingano nareo fa sasa-miandry anareo ny olona e! Fa dia nahoana loatra e? Nahoana no dia toy izao ny hafaran'ny tantaranay sy e? Tena tsy nampoiziko ka. Aiza ilay fahiny ireny? Niady mafy mba hahatanteraka izao andro anio izao. Ankehitriny efa toa zary mandany izany omalinay. Indrisy. Mba mifatory ry Ony a! Hanao ny fanekena anie nareo izao e! Sao dia tokony hivoaka kely kia? Feno loatra izany foko izany. Hum, tsy mahazo mivoaka izany ndry ry Ony a! Raha tsy mirava, ny tonia dia alamino ny saina e! Aa ka! Tena mibosesika mafy te hihoatra ny morona namefena azy izany onjan-dranon'alaheloko izany. Miezaka ny manakana azy aho fa tsy tantiko intsony ka! Dia ho fahadisoako ve raha. Mitsangàna akia ry Ony a! Hanao ny fanekenareo nareo izao. Izany tokoa moa. Ary mitsangàna amin'izay dia mifantoha ndry e! Eny kia. Eh! Tsy sitrako velively ny hatsara velatsihy eto imasonao ry Tompo fa noho ny eny ihany no anaovako izao. Mamelà ny heloko Ianao fa hanonona voady voafetra eto anatrehanao aho izao. Mba mifantoha ianao ry Aina a! Tsy sitrako velively izao ry Tompo a! Eto anatrehan' Andriamanitra sy ny Fiangonana, za natolotry ny Avo aina fandresena dia manaiky anao nohariana ho ny fitiavanao vadiko manaraka ny fomban'ny fanambadiana kristiana hatramin'ity andro ity. Na mitombo harena isika na mihamalahelo na hafinaritra na marary dia ho tia anao sy hamelona anao n'inon'inona manjo antsika ary hijanona aminao irery mandra-piavian'ny fahafatesana. Eto anatrehan'Andriamanitra sy ny Fiangonana, izany aoriana io ny fitiavana dia manaiky ho vadinao natolotry ny Avo hiaina fandresena manaraka ny fomban'ny fanambadiana kristiana hatramin'ity andro anio ity. Na mitomba renintsika na miha-malahelo, na finaritra na marary, dia ho tia anao sy hamelona anao n'inon'inona manjo antsika. Ary hijanona aminao irery mandra-pihavin'ny fahafatesana. Vita ihany ny raharahanay sy Aina na dia toa mariazy hafahafa aza ny fandraisan'ny maro azy. Vita ihany koa na dia tsy araka ny niheveranay azy aza. Mariazy noterena tokoa ve sa niniana natao miavaka mba tsy hitovizany amin'ny maro e? Asa aloha e! Amiko ny fitiavanay no zava-dehibe. Niverina nilamina indray mantsy ny fifandraisanay sy Aina vao vita ny raharahanay. Toy ny tsy nisy ireny ady sy fifandirana teo an-tokotanim-piangonana ireny. Iey! Mba jereo ny lalana ry Ony a! Ho voadonan'itsy sisin-databatra itsy ny kibonao marina a! Hitako re io ry Neny a! Ary mba mipetraha amin'izay ndry sao dia ho reraka eo e! Aleo ataoko ireo. Io koa ve ry Neny dia handreraka ahy a! Sady ho vitako ve ny hijery anao manao raharaha nefa za dia hipetraka haka aina fotsiny? Aa tsy mety izany ka! Aza mafy loha ry Ony a! Efa miandry andro anie ianao io e! Mipetraha mihitsy ianao hanaovako azy ka! Ô ry Neny a! Ee, manaova mafy loha eo indray e! Raha tsy voa eo aza mijanona. Aleo aloha izany hipetraka rehefa izay no tianareo ko. Ary mba jereo koa izay hipetrahana sao dia hianjera eo e! Ô ry Ony a! Ay! Ay! Maty aho! Vonjeo aho ry Aina! Kay! Marary aho! Io mafy loha io ihany anie no mahavoa anao e! Ao, ao ampio aloha ry Neny hibata azy a! Ao ary e! Dia aleo apetraka eto am-pandriana eto aloha izy. Kay! Marary aho ry Aina! Marary aho! Ka ianao anie tsinona tsy mijery e! Io didonao io ihany no mahavoa anao. Aza ilaozana mandatsa azy eo ry Aina fa avoay haingana ny fiara dia andao ho any amin'ny hopitaly a! Haingàna ianao e! Ity ny fanalahidy ry Neny a! Andao ianao mialoha anay fa za hitrotra ny ony. Haingàna ary e! Moramora ihany ry Neny sao ianao indray no hanahirana anay eo a! Ampidiro ary izy dia mandehana alaivo haingana ny entantsika mety ilaina any amin'ny hopitaly e! Fa haingàna ianao ry Aina a! Hay! Marary aho ry Neny a! Vonjeo aho! Marary aho! Aa, miaritra kely aloha ry Ony a! I Aina, fa haingàna ianao e! Ho avy re ry Neny a! Dia arahabaina akia ry Ony a! Nomen'Andriamanitra fara e! Misaotra akia a! Antsona anie e! Mahafatifaty kely akia izany a! Eto aty mihitsy aloha raisiko ka! Tsia ary e! Ionaina ny anarany. Tsara anarana an! Fa hono hoa akia? Ao angaha ramatoa Ranio izay? Eny kia! Mbola variana mikarakara ao an-dakozia ao izy. Hitan-dry fa mbola tsy afaka manao ako. Izany? Fa misy ilan-dry azy angaha sa? Mba manontany fotsiny aho ka. Hay ve ro tsy ato e? Ie, mamangy tera-bao re ry maman'i Aina a! Hay kosa! Ary ento aty ary aloha ny zavokeliko dia saiko fa te hitaiza mafy aho izany. Aty ary e! Moramora ihany ry Neny a! Haiko akia izany a! Ary sao dia adinondry ary fa za anie no nitaiza an'i Aina e! Za no niteraka talohan-dry. Na izany aza ry Neny a! An! Eto aty aloha omena nono fa mitomany ka! Jereo ity izy fa ratsy tarehy kely ery e! Mafana be koa nge ato e! Zay no mampitomany azy fa tsy noana akory. Ilaozanay aloha nareo ka. Ary toa tsy maheno zaza mitomany intsony anie kia Rojo e! Fa nentin'i Neny aiza ilay zaza teo? Izy ve akia haninona ny zafikeliny a! Nefa mitandrema ihany ndry an! Fa ahoana akia? Betsaka akia ny zava-doza efa vitan'i Ranivo a! Ary tsarovy tsara fa efa miharatsy izao fiainana izao! Tsy mahamenatra ny olona intsony ny manao ratsy, mifamono sy ny sisa akia! Inona no tian-dry ambara fa tsy azoko? Tandrema akia! Tsy hitery lalana ny ratsy. Aa! Vao mainka maizina amiko ny tany aman-danitra ka! Fa inona no tian-dry ambara? Izay aloha akia fa ilaozako ndry a! Mbola misy taona vonjeko izay mantsy. Eny indray ary ko! Veloma akia! Veloma iony! Fa inona ary no tian-dry tsy ambara? Ohatran'ny tsy mahazava amiko mihitsy. Sanatria ve ka. Efa lasa angaha rojo teo ry ony? An! Eny, fa misy ilàn'i Neny azy angaha sa. Inona moa ky ny ilaiko azy a? Mba manontany fotsiny aho. Hay! Ary ty amin'izay ny zanak'i-ndry tezao fa reraka aho. Dia karakarao ny sakafo fa za mbola handeha hivoaka kely any ivelany any. Ah ndray! Aiza ny hahavitako sady hitaiza ny hikarakara sakafo ry Neny? Fa iza no tadiavin-dry hitaiza ny zanak'i-ndry e? Zao retsy no atao hoe manambady a! Sitrapo ny an-dry ka zakao. Eny ary ko. Dia saika adinoko. Sasao koa ilay lambako maloto ao fa tsy misy hisoloiko intsony e! Zay fa lasa aho. Fa inona re ity ry lanitra ô? Aiza ny hahavitako an'izany rehetra rehetra izany? Nefa atao ahoana moa fa tsy maintsy atao izany ko. Miverina amin'ny taloha indray izany. Fa mitapina inona ny sofin-dry io ry ony a? Rehefa tsy vita ry kala tsy tokony nateraka mihitsy fa mijaly tsy fidiny fotsiny ny zazakely a! Oay, ny zanako masina! Eo vao mody mikoropadropaka eo. Izao no atao hoe manambady ry ony a! Tsy miantehatra amin'ny olona amin'ny fikarakarana ny ato an-trano, indrindra amin'ny fitaizana ny zanaka. Maimaika ery hanambady nefa ny mitaiza aza tsy hay akory. Amin'izay ny zazakely avela hidradradradra ohatry ny zaza narian-dreniny ohatry ny izao. Sa raha tsy mikikika toy izao io zaza io tsy fantatra hoe misy zaza ato an-trano ato? Inona daholo ary izao ry Tompo ô? Niova tokoa ny olona ka. Dia efa miteny an-dry aho izay ry ony a! Tsy te handre an'io zaza io mitomany eo intsony aho. Maka renin-tsofina fotsiny. Eny dry ve izany e? Eny ry Neny a! Fa renin-dry nanomboka oviana koa ahy e? Ataovy mbola maheno ny vavan-dry miteny an'izany aho raha tian-dry hiongotra tsy ho eo amin'ny lohan-dry intsony ireo volon-dry ireo. Mazava amin-dry ve izany e? Natolotry ny Sky One Radio anareo teo. Oninaina. Tantara nosoratan'i Ralantoarimanana Vonifanjanaina Robertine na RVR. Ireto avy no namelona ny tantara, Ny Volatena Rajoelisolo, Ramala, Anita Niavoko, Volatiana Chantal, Indra Fotsy Oharana. Niaraka tamin'i Ifaralahy. Tompon'andraikitra, Botsy. Nanatontosa, tapa-porohana. Nandray ny feo sy nandrindra ny lafiny ara-teknika, Solofo sy Faly Ramananarivo.